Manoloana indrindra ny raharaha mafapana eny anivon'ny antenimierampirenena eny dia manambahiny tsika eto amin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitra amin'ity hariva ity. Miarabanao ao professeur Honoré Rakotomanana tonga soa eto amin'ny vaovao ny fahitalavitra matevi. Dia miarabanao koa ny mototatily ary miaraba ny ato amin'ny matevi rehetra rehetra amin'ireo teknisiana dia miaraba anareo vahoaka malagasy iny koa. Fantaniana voalohany apetrako aminao professeur raha toa ka tototosa tokoa ilay atao hoe fanangona tsony entina anonganana ny filoham-pirenena manahoana aiza ny toerana inona ny dingana tokony arahan'ireo rehefa vita ilay fanangona tsony. Raha ohatra moa zany ke hoe vita ilay fanangona tsony a ka ampy a le reo sony a zay hoe tokony anao ny fangatahana zany dia amin'izay fotoana zay a dia mbola misy a commission d'enquête zany hoe io a karazana hoe voamira mpanao fanadiadiana ao amin'ny antenimierampirenena ihany ijery ny hoe move azo raisina sa tsy azo raisina ny fangatahana fanonganana ny filohan'ny repoblika dia mety ilazy io hoe tsy azo raisina io a dia ola zay hoe ny filohan'ny antenimierampirenena zany a dia rehefa avy eo raha ohatra hoe azo raisina dia entina ao amin'ny ataontsika hoe ny voamira mitambatra zany na tonga dia eo amin'ny séance plénière mitranazy zany dia amin'izay fotoana zay zany a vao misy a le hoe vote résolution zay hoe ataontsika hoe mise en accusation de eo zany raha ohatra jereo fa nalelana feuille jour dia raha hoe inona ny ampiarina raha ohatra hoe alefa ny any amin'ny fitsarana volam-pandrenany raha alefa ny any fitsarana volam-pandrenany iny a tsy zay mihitsy ny voalazany lelana feuille jour fa rehefa vita io a dia tokony hoe mbola alefa ny any amin'ny fampanaovana faratapiny any amin'ny cour suprême zany ny procureur de la cour suprême dia io ndray mbola manendry a ny ataontsika hoe voamira manao famitonana na hoe commission d'instruction dia amin'izay fotoana zay a iny le voamira amin'indray ny mbola ijery ny hoe moa ve ara-dalàna sa tsy ara-dalàna mitombona ve sa tsy mitombona hitantsika mbola be diabe zany manana tokony any ary io zany a misy zavatra kely tiako ampara ihany zany hoe tokony isika mpahalalàna rehetra zany a tsy voatery hoe ny constitutionnaliste ihany zany fa mba jereo kely ange andinin'ny fahenina ambe nimpolo ambizato hoe ny andinin'ny fahenina ambe nimpolo ambizato any lapandrena dia milaza fa nena fahefana feno ny antenimierampirenena anao lalàna ihany akoatran'izay a dia tsy mena fahefana feno izy ary zay indrindra mahatokany hoe raha ohatra misy tatakany hoe motion d'empêchement any amin'ny motion d'empêchement dia hoe tsy maintsy misy a latsabato misaraka zay ataon'ny antenimierampirenena sy ny antenimierin'olona nefa ny antenimierin'olona mbola tsy mitsangana zany amin'tika zany ko a amin'ny andinin'ny faraiky ampitelopolo amby zato anda voalaza ao mihitsy andalana faharoa fa dia hoe mbola misy ko a dito hoe karazana latsabato atsia ny besomaro za fatry ny besomaro zany hoe scrutin publique zay voalaza ao a zay a ary samy manatatsaka ny manao ny scrutin zany hoe samy manao ny latsabato zany a na ny antenimierampirenena na ny antenimierin'olona ka de zany hoe anjarantsika mieritreritra le hoe le andeha ny fahavalon'ny valopolo amin'ny lalana feuille jour ve zay milaza ny hoe no famehina de ny antenimierampirenena ihany a no manao an'izany ary ny magaga koa zao any amin'ny vatany na hoe any amin'ny code texte misy a toa tsy voateny misy a ny antenimierin'olona nefa voalaza ny indeha ny faraiky ampitelopolo amby zato a amin'ny lalam-pandrenana anjarantsika mieritreritra an'izay fa zany hoe zay zany tokony fandeha zany a dia azo mbola mandeha zavatra maro zany a zay vao mandeha any amin'ny tena hoe fitsarana mamoaka didy a haute cour de justice zany hoe io tsy maintsy feno a le haute cour de justice io zany raiky ambe folo ny isany eo. Fantaniana manaraka professeur raha tahino ka voahongana tokoa ny filoham-pirenena iza ny mety hisolo azy amin'izao fotoana mafapana eto amin'ny firenena izao. Raha amin'izao fotoana mafapana eto amin'ny firenena izao zany a dia satria ny antenimierin'olona mbola tsy misy ny filohan'ny antenimierin'olona masy a no tokony anao a ny ataontsika hoe sotoerana hoe intérim ny filohan'ny repoblika ary rehefa tsy misy a ny antenimierin'ny filohan'ny antenimierin'olona dia ny gouvernementa miaraka collégialement ozy izy zany hoe zay no natonga ny tompontany andriamanjato tsy ho lasa ho président ny repoblika par intérim mitarika ny ataontsika hoe ny filohan'ny firenena tamin'izany fotoana zany a fa raha ny tena izy zany zao tsy misy ilay antenimierin'olona dia tsy misy zany ny filohan'ny antenimierin'olona ifakarany ampetrakoa ihany zany a d
dia misalnya dia gubernur terakhir mantua mantua dia mana ni asal ni anda kita ni flu ni republik ni berjuta orang. Inona fa nasava tamintsika ny mpijery tany an-tany ny fanazavana izay nitondro teto profesora satria isan'ny tanan'ny sain'ny maro tokoa ity raharaha eny amin'ny antenimiera-pirenena ity amin'izao fotoana izao hoe isy tokoa ve ny fanonganana ny filoham-pirenena sa tsy isy hiatrika zavatra mafy indray ve ny fi malagasy indrindra indrindra firenena raha tahinika voahongana tokoa ny filoham-pirenena sora napetsaka ianao profesora Honoré Rakotomana nanaiky ny vahiny teto amin'ny vaovaon'ny fahitalavitra matetika Isaorana betsaka ianao profesora dia amin'ny manaraka indray.